Marina ny arabananao ao tokantrano manaraka ny televiziona malagasy amin'ity anio fahefatra ny volana martsa 2017 ity. Mbola mitohy hatrany ny fanaraha-maso ilay andro ratsy Enao any amin'ny 198 kilometatra avaratra-atsinanan'ny Antalaha no misy ny foibeny raha tamin'ny 3 ora tolakandro teo. Rivotra hoentiny moa dia mahatratra 83 kilometatra isan'ora, ny tafiotra hoentiny kosa dia mahatratra 120 kilometatra isan'ora. Araka izany dia somary mafy ny fitsokon'ny rivotra amin'iny faritra avaratra-atsinanan'ny Nosy mahazo ny morontsiraky ny faritra atsinanana ary amin'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny. Tokony hitambina hatrany araka izany ny mpampiasa ny ranomasina rehetrarehetra sy ny mpanjono. Mikasika ny fizotrany kosa dia mizotra miadana manaraka ny manatona ny morontsiraka atsinanana avaratra atsinanan'ny Nosy izy manomboka anio alina ary ahiana hipaka amin'ny morontsiraka kosa izy ny alatsinainy alina. Mahazo filazana loko maitso araka izany ireto toerana manaraka ireto amin'iny faritra Atsinanana, Analanjirofo, faritra Sava, Diana ary ny faritra Sofia. Mafy araka izany kosa ary ho betsaka ny rotsak'orana amin'iny manomboka ny Talata amin'ireto faritra ireto ny faritra Atsinanana, Analanjirofo, Alaotra Mangoro, Analamanga, Betsiboka, faritra Boeny, Sofia, ny faritra Sava ary ny faritra Diana. Farana mikasika ny toetry ny andro rahampitso maraina kosa dia somary ho maina raha ny faritra ampovoan-tany manontolo sy ny tapany avaratra. Amin'iny faritra Analanjirofo sy Antsinanana iny no somary andrahona ary amin'iny faritra Melaka. Ahitana ora tandrifin-drahona kosa ny vao maraina ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny faritra Menabe. Ny tolakandro dia mbola ahitana orana tandrifin-drahona hatrany raha amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Andrahona ny andro raha ho an'ny faritra Sava sy ny faritra Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Ho maina kosa raha ho an'ny faritra sisa. Ny maripana voavinavina ho an'ny ambany indrindra dia 15 degré Celsius, manodidina ny 15 ka hatramin'ny 18 araka izany ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 23 kosa ho an'ny morontsiraka rehetra. Ny maripana ambony indrindra voavinavina indray dia 34 degré Celsius Maevatanàna, manodidina ny 28 raha ho an'ny faritra afovoan-tany ary mihoatra ny 30 ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha mikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara moa ianao dia somary ahitana orana tandrifin-drahona ho an'i Paris, andrahona ny andro ho an'i Milan, ho maina kosa raha ho an'i Johannesburg, Nairobi ary Bangkok. Mikasika ny toetry ny andro Ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara, ahitana rahona orana tandrifin-drahona i Comores, ho maina ny andro ho an'i Maurice, Seychelles ary La Réunion. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotra anao amin'ity anio ity, ary manasa anao hanaraka hatrany ny televiziona malagasy ny amin'ilay fanaraha-maso an'ny andro ratsy enao, dia misaotra betsaka tompoko amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.